Ety ivelany, sorabaveto manambara sy mameny fitokonana tanterahin'ireo mpiasa nytahirim-bolam-panjakana. Kintana avokoa ny varavarana rehetra, ato anatiny tsy ahitana mpiasa na dia iray aza. Ny toerana fakana vola ihany koa ahitana soratra milaza ny fikatonany. Ireto ny mpiasan'ny tahirim-bolam-panjakana ny eto Antananarivo fotsiny ihany ary manaraka ihany koa ny avy any amin'ny faritra rehetra nanatanteraka fivoriam-be. Loha hevitra ny fanapa-kevitry ny governemanta omaly nanaisitra amin'ny toerana ny talet jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana Orlando Robimanana. Fanesorana ny dezeo izy nareo, izahay zany tsy misy olona azona hitokisana afa tsy ny dezeo Orlando. Tsy manaiky ny tsindry azo lena anoho ny fitokonany ny mpiasa ny tahirim-bolam-panjakana ampikatry ny asa rehetra tsy hanaona dia servisy minimum azy. Etoana zany fa manomboka ny roany zany a dia mikatona ny biron'ny tahirim-bolam-panjakana manerana ny nosy. Ary tsisy na servisy minimum na dia kely azy, tsisy. Raha ny fanazavana dia tsy olona loatra ny tena manahirina ireo mpiasa fa ny famerenany fanjakana ny goragora izay efa nanaovana ezaka hatr'izay. Hoe nareo miala ny Robimanana Orlando, tsy atompo resaka prinsipy narovanay. Faharoa hoe iza ny olona hoe nanala ny tao, tokony fantatrinareo zany fa tsy zany ny tena zany. Raha ny resaka dia ity, raha mpitso no tanterana ny famindram-pahefana eo amin'ny talet jeneraly vaovao sy ny teo aloha, famindram-pahefana mbola hifandona amin'ny fanoerany ny mpiasa nefa.